La 4G Batelma vous présente Nivavo. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous présente Nivavo. La vache qui rit. La vache qui rit manolotra anao Nivavo. La vache qui rit. Mahafinaritra ny tontolo andronao. Luxor, le plaisir du confort. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Tonga ny maraina teo ao Tomasina ny sambo tonga solika tsy ahitana filaharam-be itsony nanomboka omaly hatramin'ny androany ny tombontsolika eto Antananarivo. Isaka saika ahitana lasantsy avokoa ny tombontsolika ankehitriny. Hodiniana tsy ho ela eny anivon'ny anteny merapirenena ny volavolan-dalàna mahakasika ny teti-bolam-panjakana 24 raha nambarany filoha-hevitry ny anteny merapirenena androany. Nanomboka omaly ny fanamboarana ny tetezana antetezam-baro ao amin'ny lalam-pirenena fandimy. Efa eny toerana avokoa ny singa anamboarana ilay tetezana simba ary efa anatin'ny fanamboarana ny itsin-dalana vonjemaika ny aveo anivon'ny Asavavy. Tanterana any Marovoay ny andehan'ny voalohany amin'ny foara lazan'ny Marovoay. Tanjona ny amerenana ny Marovoay amin'ny mahasopotry Madagasikara faharoa azy. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena ho herinandro izay mitohy hatrany fidirana an-dalambe ao Liban no angataka ny fametra-pialan'ny gouvernemanta tsy ny ampiovany atezeran'ny mponina ny fanambarana nataon'ny filoha any an-toerana. Ny azeten'ireo avetrany. Finaritra tompoko lasy sy tompoko vavy fotoana vaovao eto amin'ny Kultivika manasanao ary anaraka izany hatramin'ny farany. Nanomboantsika ny vaovao tonga ny maraina teo tao Tomasina ny sambo tondra solika tsy ahitana filaharam-be intsony nanomboka omaly hatramin'ny androany ireo tombontsolika eto Antananarivo. Mampiona ny kodarso. Manomboka miverina tsikelikely amin'ny laony ny fifidianana lasantsy eny amin'ny tombontsolika amin'izao fotoana izao. Tsy nahitana filaharam-be tahaka ny niseho tao anatin'ny andro vitsivitsy intsony nanomboka omaly raha ny fanazavana azo. Ny lasantsy aloha amin'izao dia vaovao efa misy efa tsy dia misy amin'ny ladala tsony aloha amin'izao efa fa misy any efa betsaka amin'ny manodidina. Irina zay aloha tsy mitapaka tsony. Na eo azy izany, mbola mitazona ny fanjifana mihoatry ny filana andavanandro ireo mpanjifa, vokatry ny ahiahiny amin'ny mety ho fahatapan'ny fanjifana. Ho an'ity mpanjifa iray ity izao, manjifa lasantsy hatramin'ny 4 alina ny tenany androany, raha toa ka 5 alina no nahazatra hatramin'izay. Amin'ny ankapobeny aloha efa somary misy ihany ny stension zany manomboka omaly androany maraina. Fa na izany ary mbola somary teritery kely any. Tsy maintsy mampitombo satria tsy maintsy manararoatra kely aloha zany raha mahita zany dia mampitombo olona isanandro mba hitsinjovana leso dia tsy mahita ny stension hafa any tsy maintsy ampitombona kely. Efa tonga ao amin'ny seranana Toamasina androany ilay sambo mitondra solika hamatsy eny Antananarivo. Ahitana lasantsy 70 tapitrisa litatra, gasoil 2.20 tapitrisa litatra ary 2 tapitrisa litatra ho an'ny petrol. Tsy misy ahina araka izany ny famatsiana solika eto an-drenivohitra araka ny fanamafisiny ireo tompon'andraikitra hatrany. Mahery ny 30 amin'ireo commune 7 eto Antananarivo sy ny manodidina hatreto no naneho ny fahavononany amin'ny fidirana amin'ny tetikasa fananganana ny ifimpanjariana ny tanàna Antananarivo sy ny manodidina. Ahitana tombotsoa sy vahaolana maro ho an'Antananarivo renivohitra ity tetikasa ity. Tsy mbola niditra tamin'izany ny ben'ny tanàna Antananarivo. Miantarandriana. Ny fitombom-ponina, ny olana ny fifamoivoizana, ny firoborobon'ny toerana tsy zarizary, tepika isan'ny lehibe amin'ny olana eto Antananarivo renivohitra ireo. Ny fandrindrana sy ny fanatsarana ny fomba fanajariana an'Antananarivo sy ny manodidina no isan'ny vahaolana manoloana io. Ny famalina ireo no antom-pisiany IPAM na ny tetikasa fananganana ny ifimpanajariana ny tanàna Antananarivo sy ny manodidina. 30 amin'ireo ben'ny tanàna 30 voakasiky ny tetikasa hatreto no naneho ny fahavononany amin'ny fidirana amin'izany. Tsy mbola tafiditra amin'izany ny ben'ny tanàna Antananarivo. Natao ny fanentanana maro isan-karazany zany nandritra n'ilay fotoana elaela ny resahako teo.
fa ny conseil municipal ny commune urbaine n'Antananarivo zany hatreto mbola tsy nanao délibération hoe hiditra ao. Ny antony tao anatin'izay moa zany dia voalohany hoe ny amin'ny antony fiovan'ny mpitondra sy ny mpitatana eo anivon'ny commune urbaine dia mbola tsy afaka izy hanapa-kevitra amin'ny lavitrezaka zany tenaina nefa rehefa vita ny fifidianana tohizana ny fanentanana ny commune urbaine dia tokony hiditra ao anatin'io ravitra io ny commune urbaine. Zava-dehibe anefa ny fidirana amin'ity IPAM ity, tombotsoa maro no sitrahana amin'ny alalany, eo ny fananana paikady mahomby manoloana ny fihazakazahany fitombom-ponina, ny fisitrahana don na fanomezana famatsim-bola 3 tapitrisa euro entina hampahombiazana ny tontolon'ny fanajariana sy ny maro hafa. Ny indrindra aloha zany manao an'izy le fitiliana na le hoe observation amin'ny fitaran'ny tanàna. Ny asan'ny faharoa dia lefa le niteneniko teo ihany hoe manao tantsorika, manome tolo-kevitra ary manome fanampiana amin'ny fanadihadiana izay ilain'ny commune eo amin'le faritra misy anazy zany, na hoe fanampiana amin'ny fitantanana ny dedikasa maro isan-karazany eny anivon'ny commune. Dia ao anatin'io misy tematika ananki-efatra ngezabe zany izay tena ifotoran'le IPAM aloha amin'ny taona 3 voalohany iasany. Dia tsy inona zany fa voalohany indrindra ny resaka fananantany, dia ny faharoa ny resaka fitantanana ny fako, dia ny fahatelo ny resaka fitaterana, dia ny fahaefatra ny resaka drafim-panajariana. Zaivina vinavinainy tombo avy roeny sy ny mpony eto Antananarivo sy ny manodidina afaka 10 taona eo araka ny navoaka ny daty farany. Antony tokony hidirana amin'ny IPAM io raha ny fanazavana ary ny fandrindrana ny fampandrosoana n'Antananarivo izay ny commune Antananarivo renivohitra no ivony no antom-pisiany ihany koa. Odiniana tsy ho ela eny anivon'ny anteny miram-pirenena ny volavolan-dalàna mahakasika ny fitantanam-bola mpanjakana 24 raha nambaran'ny filoha lefitry ny anteny miram-pirenena Androany. Fanandina. Tapitra rahampitso ny tapabolana voalohany fivoriana ara-potoana nataon'ireo solombavam-bahoaka eny anivony anteny miram-pirenena. Betsaka ny lahadinika efa naroso ary dingana maro ny efa vita ary nefa notaterina teto amin'ny fampalalam-baovao. Nanaova ny filoha lefitry ny anteny miram-pirenena Tatitra Androany. Isan'ny asa goavana miandry tsy ho ela ihany koa ny fandinina ny volavolan-dalàna hifeny teti-bola-mpanjakana 24. Misy fiatrandro mantsy no tsy maintsy atongavany zany. Dia raha ny tokony ho izy zany dia eo amin'ny farany volana eo zany farafatarany dia tokony tonga aty amin'ny anteny miram-pirenena ny projet de loi mahakasika ny fitantanam-bola mpanjakana. Namafisina tao anatin'ny Tatitra ihany koa ny fomba fijerin'ireo solombavam-bahoaka maro anisa manoloana ny fomba fiasan'ny gouvernement ankehitriny. Malalaka moa ny fanehoan-kevitra amin'izao fotoana izao zany na ho an'ny mpanohatra afaka mandray anjara na tsoratra na amin'ny aina aman-jery atao aminay atao amin'ny anteny miram-pirenena koa dia malalaka koa na izahay samyzahay ao anatin'ny maro anisa manohana ny fitondrana azy dia malalaka toy izany koa zany fa ny zavatra azo lazaina zany dia voatazona ny stabilité atao amin'ny anteny miram-pirenena. Dia ny afaka napiko an'izay koa zany dia tsy manana eritreritra mihitsy zay amin'ny hoe fomba fiasa ny andriamatoa Premier Ministre fa amin'ny fijerina azy dia miasa mafy andro aman'alina azy izy tahaka izany koa ny filoham-pirenena sy ny petrapotsiny reny voahitantsika tamin'ny herinandro teo reny ny zavatra na ny asa ho ataony amin'ny faritra vakinankaratra. Isan'ny dingana efa vita ny fankatoavana ny dingana ho amin'ny fanamboarana ny tetezany mangoky, ny dinika ny arana tamin'ireo vondrona piaro ny zon'olombelona, ny fanatsarana ny fomba fiasa amin'ny UNICEF ary ireo lahadinika anatiny ho fanatsarana sy fampandehanana ny anteny miram-pirenena. Hitoy amin'ny talata ho avy izao ny fivoriana ara-potoana izay ho tanterana eny anivony anteny miram-pirenena hatrany. Fivoriana tsy hifarana raha tsy amin'ny volana Desambra 2022.
nanomboka omaly ny fanamboarana ny tetezana antetezam-baro ao amin'ny lalam-pirenena fadimy efa any an-toerana avoka ireo singa anoloana ilay tetezana simba ary efa anatin'ny fanamboarana ny itsin-dalana vojomaika ny tompony andraikitra miantarandrianay. Natomboka omaly ny fanamboarana ny tetezana ao atetezam-baro amin'ny lalam-pirenena fadimy mampitoy ny lalana Tomasina sy Volpointe. Efa tonga ny atoerana avokoa ankehitriny ny singa ny Pont-Mabe anoloana ny tetezana simba. Entina merenana amin'ny laon'ny famavoizana ny antoerana izao fepetra ny raisin'izao. Efa vita io arivo io ihany koa raha ny fanazavana ny fanamboarana ny itsin-dalana vonjomaika andehana ny fiara na ny déviation. Tsy ahivina ny alarobia lasa teo no tapaka ny lalana tany antoerana noho ny fahasimban'ity tetezana ity. Araka izany tsy nandrasana ela ny fandraisana fepetra amin'ny fanamboarana izany. Ity tetezana ity izay zava-dehibe eo amin'ny fifamezivezena sy ny famoaham-bokatra. Anatin'ny fotoana fohy kosa no amitana ny asa araka ny namafisiny teo anivon'ny ministeran'ny fanajariana ny tany, ny toeram-ponenana ary ny asa zava-venty. Lafim-baovao hafa kosa indray ny boriboritany faharoa indray ny tsy dia ny kandida be ny tanàna Antananarivo na ny Andry Toaina sy ireo délégationna miaraka tamin'ity androany ity fitsidiana ifotony ahafana mametraka ny laharam-pahamehana sy ny politika mpampandrosoana Gaëtan Andriatsilavo. Ny ainga teo Andohany Mandroseza, ny azo Anambohibato, cité universitaire, Ambihopotanàna, Ampahateza, Ambolokandrina sy ny sisa. Ireo ndray amin'ny ankapobeny ny faritra ny tsy dia ny kandida ho ben'ny tanàna Antananarivo naina Andriatsitoaina androany. Dia tia amin'ny fitrapetrahan'ny olona amin'ny ala dia atao depôt de vie dia asina vavahady eto dia tia ambany ity saboty afa tady mihitsy koa la tambany ato zany izy zao nalohan'ity basaka tamin'ny androny mera Andratsoa tamin'ny commune Andratsoa fa tsy mandeha ty tuyau ty mandeha tuyau fa nisy mangalatra le teto zany lasa mitondrano zany lasa mitondrano eto zany le mpanasarama dia fa tsy ireo ihany ny mpanasarama no fakirezan'ity bassin ity dia any amoron'ny mpimpandolo zao andolo ny vahoaka satria mandeha koana dia alebiazina zany hoe mila ty tonga dia sy tomona makamy ty toy ny mahazatra nijery fotony ireo olana menjady amin'ny mponina no natao. Misy amin'izy ireo no nomena vahaolana eo no eo. Nijery ifotony ny ety amin'ny Ambohipoa, Andohany Mandroseza ary Ambolokandrina zany ny candidat maire Naina Andriatsitoaina satria maro be ny fotodrafitrasa izay sahan'ny commune. Raha tsy teny ny resaka jiro, ny tsena, ny WC sy ny sisa izay tsisy vita dia tonga izy zany hijery hoe hofitainy io fotodrafitrasa io ary ho atao manara-penitra zany. Misy ny tonga dia natao eo no eo raha tsy teny hoe ny ampoule sy ny sisa ny fako roofina satria zany ny tena mampijaly ny vahoaka ary tena miandry an'izany vahoaka ka io ny candidat maire dia vonona anatanteraka ny asan'ny commune ary anao ny zavatra rehetrarehetra zany ampandroso. Tsy hijanona eo itoy hatrany ny vidinana ifotony hijerena ny olan'ny mponina eto Antananarivo renivohitra hoy ny kandida Naina Andriatsitoaina. Iainga avy amin'izay no amolavolana ny tetikasa sy ametrahana laharam-pahamehana sy ny politika mpampandrosoana hitondrana ny fampandrosoana tsy hita ny tanàna Antananarivo tao amin'anatin'ny taona maro. Inona ny antony tsy mampahomby ny drafim-pivoarana hatramin'izay teto Madagasikara? Io ny loha hevitra ny entana namaranana ny forum socio-économique national tamin'ity androany ity. Michela Ranarzon. Mbola firenena miankina amin'ny ampahany amin'ny famatsim-boly Madagasikara amin'ny fanatanterahana asa maro. Ankoatry ny famatsim-bola, ilaina ny fametrahana ny laharam-pahamehana, izany fanazavana ny paitoekarena nanaovana fanadihadiana mba tsy hisiany tsy fahombiazana na ny antsoina hoe échec de développement. Faux problème zany le financement. D'ailleurs zany araky ny fanazavana natao maly zany dia hoe misy foana zany source de financement azo trandrahana na eto an-toerana io zany na ny velany. Fa ny zavatra tsy ampy zany dia hoe atao inona ary moa financement zany raha ohatra tsika ka tsy manana zavatra hoe inona no anaovana azy. Ary zany amin'ny politika tokony atao amin'ny firenena. Izy zany le resaka hoe tena hoe vision. Mila manana vision zany mpitondra. Dia mila manana zany leadership. Raha ho an'i Madagasikara efa andalina ny famboarana ara-toekarena raha ny fanazavana. Mbola lavitra kosa nefa raha ampitaina amin'ireo firenena nitovy fiandohana tamin'itsika. Tsy misy zany aloha ny fatalisme na fatalité hoe misy pays zany
tokony tsy androso zany fa prouvé zany par l'histoire hoe tamin'ny voalohany zany ohatra hoe pays européen nandeha nandroso avy eo ndray zany nandroso koa pays asiatique de zao ndray zao misy pays africain ohatra hoe Éthiopie, misy hoe Rwanda, misy hoe Afrique du Sud, misy hoe Kenya zany nandroso koa zany zareo raha mijetika zao ohatra pays asiatique ohatra ny coréenne zany zao ohatra na japonais na taïwanais na Singapour sy tariny zareo tsy ohatratsika manana ressources naturelles zareo zany tena pauvre en terme de ressources nefa izy zany afaka nandroso zany. Inona ny antony tsy mampahompy ny drafi-pivoarana ary izay teto Madagasikara loha hevitra nentina namarina ny fikaonandony nasionaly momba ny sosialy sy ny toe-karena niarahana tamin'ny CREM teny Ankatso. Mbola lavitra raha oharina amin'ireo firenena hafa i Madagasikara raha ny resaka intelligence artificielle no resahana amin'izany araka ny hita nandritra ny fionambe iraisan'ny pirenena andian'ny faharoa mahakasika ity sehatra ity teto Antananarivo afahana mampandroso firenena indrindra eo amin'ny lafin'ny toe-karena izy io raha ny fanazavana azo miantarandrianay. Tsy mbola miroborobo eto amintsika ny fampiasana ny intelligence artificielle eo amin'ny sehatry ny orinasa raha oharina amin'ny fampiasana izany any amin'ny firenena hafa. Ny tsy fahafantarana amin'ny ankabeny no sakana amin'izany. Mbola betsaka ny olona na ny orinasa tsy mahalala hoe aiza ny ampiasaina ny intelligence artificielle ary amin'ny fomba amin'ny fotoana intelligence artificielle dia solosaina izay manahaka ny fomba fisainan'ny olombelona ary afaka manao analiza, afaka mandray fanapahan-kevitra. Izy io dia tsy hoe solon'ny olombelona fa natao hanampy ny olombelona amin'ny fandraisana andraikitra. Raha ohatra ka hoe amin'izao fotoana izao misy ekipa maromaro aman'andro miara-mikotroka mamoaka fanapahan-kevitra anankiray raha miampy amin'ny intelligence artificielle zareo moramora kokoa sady aingana kokoa dia afaka mandray izay fanapahan-kevitra izay. Maro ny sehatra anatin'ny orinasa afana mampiasa azy toy ny sehatry ny fifandraisana amin'ny mpanjifa. Isan'ny tombony amin'ny fampiasana izany ny fanampiana eo amin'ny sehatry ny asa ary mampiavaka ny intelligence artificielle ny fiasany manakaiky ny fampiasan'ny olombelona saina. Ny tanjona voalohany aloha dia izay ampitombony toe-karena satria ny olona fotsiny ny asa teo aloha nefa vao mainka misy manampy izy zany dia vao mainka mahazo tombotsoa mangana kokoa. Mety misy fiovana kokoa eo amin'ny fomba fiasa satria raha ohatra hoe lany fotoana famaliana olona fanontaniany olona afaka mieritreritra kokoa hoe ahoana ny ampitomboky ny famokarako ohatra. Fampiroboroboana ity sehatra ity no tanjona tamin'ny fionambe iraisam-pirenena andian'ny faharoa momba ny intelligence artificielle anatin'ny orinasa nototsaina teto Antananarivo nandritry ny 4 andro. Manam-pahaizana avy any ivelany sy avy eto Madagasikara maro no tonga ny zaratra kefa tamin'ny tompony orinasa sy mpisehatra teto an-toerana. Misokatra ho an'ny nosy Comore amin'ny alalan'ny olo ankehitriny ny tolotra Orange Money izay ahafahana mifanerasera arabola androany no nanaovana nosy ny fiara-miasa teo amin'ny Orange Madagasikara sy ny masivoan'ny nosy Comore. Mampianona kotoarso. Firenena iray isan'ny ahitana fifanakalozana ara-toe-karena akaiky amin'ny Madagasikara ny nosy Comore. Antony sokafan'ny tolotra Orange Money makany an-toerana ankehitriny amin'ny alalan'ny holo mba hanamorana ny fifaneraserana arabola raha ny fanazavana. C'est un service qui s'inscrit clairement dans la stratégie d'Orange Money à Madagascar. Paikady mazava napetraka eto Madagasikara ny Orange Money mba hamalina ny vilan'ny mpanjifa na ny service Orange amin'ny ankapobeny zany na ny Orange Money. Isan'ny ahitana teratany komorianina betsaka ny eto Madagasikara ary ahitana fifanakalozana ara-toe-karena betsaka ihany koa eo amin'ireo nosy ireo. Ilaina araka izany ny fanamorana ny fifaneraserana arabola ahafahana mandefa sy mandray. Payer, se faire payer. Tontosa io maraina io ny fanaovantsony fifanarahanam-piara-miasa teo amin'ny Orange Madagasikara sy ny masoivon'ny nosy Comore miasa sy monina eto Madagasikara.
tonga teo amin'ny fotoanany dokavarotra isika orinan'izay ny atatsika mahakasika ny fionana teo amin'ny fanjakana sy ireo mpandrara solika androany eo ihany koa mahakasika ny salon de la créativité vohatra rehefa aveo ary. La vache qui rit, sady matsiro no mampazoto manery, misy calcium sy vitamine ary fer ihany koa. Mahazo fafinaretana ery ny ankizy, fa na ny lehibe ihany koa. La vache qui rit, mahafinaritra ny tontolo andronao. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. Tombola mvoly, mila tosika mitetika anao ka te ady 100 000 ariary fanampy ve ianao? Tsotra fotsiny, manao mvola avance amin'ny herinandro ity, avy hatrany dia mandray anjara amin'ny fisaliana ianao. Tsindrio fotsiny dièse 111 étoiles 1 dièse. Mvola, tsotra, aingana, azo antoka. Le CNAM Madagascar vous offre une possibilité d'acquérir un diplôme international qui vous ouvre les portes dans le monde. Formant les plus hauts placés des administrations, CNAM vous propose plus de 658 parcours niveau bac à bac plus 8. Réussir, apprendre, innover. Les formations que nous offrons répondent aux normes du marché mondial du travail. Alors qu'attendez-vous pour investir dans votre réussite? Faites partie des plus grands et visez plus haut. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, le CNAM. Las Vegas. Las Vegas. Las Vegas. Fantastique. C'était un casse impossible. La sécurité des casinos est totalement imbattable. Vous êtes vraiment malade. Exactement. Tu as sûrement une combine, Danny. C'est quoi? Tu prépares un casse, avoue-le. Tu es un voleur et un menteur. Je mentais quand je disais que je n'avais jamais volé. Il vous faudra une équipe aussi dingue que vous l'êtes. Qui vous comptez prendre? On nettoie et on se fait la malle. C'est un petit peu plus compliqué que ça. Disons qu'on entre dans l'ascenseur qui refuserait de répondre, qu'on passe les gardes avec leurs armes, qu'on entre dans la chambre forte qu'on ne peut pas ouvrir. Tu penses vraiment qu'on pourra sortir avec dans les 150 millions de dollars en liquide? Oui. Oh. Mais ces types-là... Je n'ai jamais rien vu d'aussi sexy de toute ma vie. Sont assez cinglés. Il faudra au moins 12 mecs à divers postes de confiance. Quelqu'un peut essayer de traduire? Je t'expliquerai plus tard. Pour réussir. Veneto amin'ny fampalalambavao isika. Nisy io maraina io ny fanampina ny mpiasa eo anivon'ny ministera ny postra ny fifandraisan-davitra sy ny fampiroboroboana ny numerika amin'ny fampidiran'ny mpianatra amin'ny alalan'ny fanomezana fitaovam-pianarana. Michela Ronaldo. Tsy mijanona amin'ny fanavaozana sy ny fanatsarana ny tontolon'ny postra, ny fifandraisan-davitra sy ny fampiroboroboana ny numerika ny asan'ny ministera tompon'andraikitra. Androany entina makasitraka fa indrindra entina manampy ny mpiasa eo anivon'ny ministera, nisy ny fanomezana natolotra ireo mpiasa. Vaovana izay omena anareo ray aman-dreny ho an'ny zanakareo arakarak'le critère nentina nanaovana an'izany. Eto dia tiako ny mampahatsy ahy fa tsy ny ministera rehetra no manao ohatran'izao, fa isika moa ato ministera ny postra sy fifandraisan-davitra dia miezaka tsy vitany hoe manome zavatra ohatran'izao
fa miezaka manatsara hatrany raha mbola misy ny azo atao. Raha ny fanazavana ho an'ny ministera ny positra ny fifandraisan-davitra sy ny fampiroboroboana ny nomerika na eo aza ny fankasitrahana sy ny fanampiana ny mpiasa ilaina ny fanatsarana ny asa. Fiakasampanjakana moa matetika raha velona le olona indrindra le olona privé na ny vahoaka tsotra dia raha miteny hoe mpiasam-panjakana zay dia lekabetsahanyireo mpiasam-panjakan'ireo tsy miraharaha ny asandreo, tsy manao ny asandreo, tsy mahay nininareo, telopolo andro fanjavaray, etsetra etsetra. Ataoko fa aditsika ny manadiso an'izany fomba fijery zany. Aditsika ny manatsara ny fomba fiasa eto amin'ny ministera. Ary mino fa afaka anao an'izay isika. Ratsahivona isan'ny tepika efa notsindriany filohan'ny repoblika ny fanatsarana ny asa anivony asa-panjakana ny ministera. Isokatra tsy ho ela ny appel d'offre amin'ny fahafahana manafatra mivantana solika amatsy eto Madagasikara ary entanina manokana amin'izany ireo mpandrara solika eto amintsika. Ino nivoatra tao aorian'ny fihaonana teo amin'ny mpandrara solika sy ny mpitondra fanjakana ny hariva teo Gaëtan Andriatsilavo. Nampiantso ireo mpamatsy solika eto Madagasikara teny amin'ny ila-pampanjakana Ambohitsiroitra ny filohan'ny Repoblikan'ny Madagasikara no ireo olana nateraky ny tsy fampiny solika teny amin'ireo tompon-dasantsy ny farany herinandro teo ary nandritra ny fiandohan'ity herinandro ity izay niteraka fanaintainana sy nampisavorovoro ny saim-bahoaka ary nampiempotra ny raharaha ara-toekarena. Isan'ny nivohitra tao aorian'ny fihaonana ny sokafa ny appel d'offre amin'ny fahafahana manafatra mivantana ny solika amatsy eto Madagasikara ary anentanana manokana ireo mpandraraha solika eto amintsika. Tsy natateraka ny tsakany sy andavan'ny fanarahana amin'ny famatsiana solika ireo mpamatsy mivondrona ao amin'ny GPM ka novidiana lafo teo amin'ny toekarena ary niteraka fanaintainana ho an'ny mponina tao anatin'ny andro vitsy. Tsy nanaja ny cahier des charges ireo mpamatsy solika ho hiatrany ny fampitam-baovao avy eny anivo ny fiadidinan'ny repoblika. Ny cahier des charges izay milaza fa tokony hisy stock 20 andro raha misy ny olana mitranga. Tsy nanana afa-tsy dimy hatramin'ny 10 andro anefa izy ireo. Nampatsiahany filoha fa tokony anaja ny fanarahana izy ireo araka ny voalaza ao amin'ny andininy fa 420 ny lalàna 750 tsipika 400 ny 17 aprily 750 sy 900. Mety afara amin'ny fanasaziana ny tsy fanarahana ny lalàna sy ny fanarahana. Mety afara amin'ny fampitsaharana ny fahafahana manafatra araka ny andininy fa 430 amin'ny lalàna 750 tsipika 400 ny 17 aprily 750 sy 900 io hatrany. Fa olana naroso ny fanorenana toerana anaovana tahiry mahatratra hatrany amin'ny 2 metatra toratelo hatramin'ny volana May 2020 ary izy depo hafa mahalany hatrany amin'ny 7 sy 2 metatra toratelo ny taona 2020 any Tomasina. No amafisina ihany koa fa ny 15 Novambra izao no tonga ny samby faharoa raha tokany maraina teo no tonga ny samby voalohany. Tanterana any Marovoay ny andiany voalohany amin'ny foara lazan'ny Marovoay. Tanjona ny amerenana amin'ny Marovoay amin'ny masopotro Madagasikara faharoa azy. Gaëtan Andriatsilavo. Distrika enina no mandrafitra ny faritra Boeny ka ny 4 amin'ireo distrika ireo no efa ahitana hetsika ara-toekarena sy ara-kolotsaina avokoa. Ao amin'ny distrika Ambatoboeny misy ny foara Lojy mitsangana. Distrika Marovoay misy ny foara be lazan'ny Marovoay. Distrika ny Mahajanga voalohany misy ny foara be Mionjo. Distrika ny Mitsinjo misy ny festival Sobahi. Ny distrika Roa Ambiny kosa i Mahajanga faharoa sy Soalala ezahana ametrahana hetsika tahaka ireo distrika hafa rehetra. Ny distrika anankiroa sisa zay hoezahana moa zany ametrahana hetsika tahaka izao dia ny ao amin'ny distrika ny Mahajanga faharoa izay rahantsika mahafantatra fa misy ny aquaculture isan'izay ngeza indrindra eto Madagasikara sy tavela ny aqualma ary any amin'ny distrika Solala moa misy ny Bedebaly ary koa misy ny gisement na fer. Andiany voalohany ity foara lazan'ny Marovoay ity izay natao indrindra amerenana ny Marovoay ho sombotra faharoa ny Madagasikara amin'ny famokarana vary. I Marovoay izay efa simba sy potika tanteraka amin'izao fotoana noho ny antony maro samihafa. Marovoay dia sombotra Madagasikara faharoa hatramin'izay
nefa raha mijeryntsika ny fahasambany marovoay ankehitriny a ny tsy fisiany famokarana be ohatrany taloha intsony a ny tsy fampiny rano a dia ohatrany lasa miena dia miena ny vokabary aty amin'ny faritra marovoay aty. Faharoan'izay a dia simba dia simba tanteraka ny tanàna marovoay fa ohatrany tena lasa tanàna ambanivohitra be le marovoay. Ka zay rehetrarehetra zay zany no antony mahatsara an'izao le foara ara-toekarena sy foara ara-kolotsaina sy foara ara ina ty izy environnement zao a aty amin'ny lemako marovoay aty. Zava-dehibe ho an'ny distrika sy ny faritra araka izany ny fisinitsena be ara-toekarena sy ara-kolotsaina tahaka izao. Fotoana ahafahan'ireo tantsaha mitady lalana ahafahana manatsara sy mampitombo ny vokatra. Ahafahana ihany koa mitady lalam-barotra noho ny fisiany ireo mpamatsy vola sy mpiara-mombonantoka mandalo sy mitsidika any an-toerany. Naneho ny fahavonona ny iara-iasa hatrany amin'ny filohan'ny Republikan'ny Madagasikara ny IFI na ny isika rehetra fikambanana miaradia amin'ny Andry Rajoelina. Fanadina. Taoriny ny fankalazana ny zoma fa 20 oktobra lasa teo, ny tohimaly ny fankalazana ny faheritaona ny joroan'ny IFI na isika fikambanana miaradia amin'ny Andry Rajoelina. Fankalazana natokana ho an'ireo mpikambana izay nahitana solotena manerana ny Madagasikara. Nametraka fanamby ara-iasa amin'ny filohan'ny Republikan'ny Madagasikara ny IFI. Resy lahatra izy ireo fa ny filoha no hamoaka ny Madagasikara amin'ny fahantrana ary hitondra fampandrosoana. Naneho ny fahavonona ny araka izany ny mpikambana fa hanatanteraka ny politika ankapobeny indrindra fa ny UEM. Nanohana tamin'ny fifidianana filoha sy ny fifidianana solombavambahoaka ny mpikambana ary vonina hatrany anohana amin'ny fifidianana ben'ny tanàna ny 17 novambra ho avy izao. Hitantsika ny fahavonona izany atao hoe fikambanana, isika fikambanana miaradia amin'ny Andry Rajoelina izany araka ny ataontsika hoe targetra apetraka izany fa ny IFI dia tsy manohana an'ireo kandida hafa tsy ny kandida nahazosotrany tamin'ny filoham-pirenena irery ihany, izany hoe ny kandida ny RD sy ny RK ihany zany no tohanan'ny IFI amin'izao fifidianana ben'ny tanàna izao ary indrindraindrindra ametraka amin'ny ataontsika hoe ireo ratsa mandraika rehetrarehetra hatrany amin'ny fokotany dia iazahany IFI araka ny fomba fijeriny zany fa tokony mpikambana ao anatin'ny fanarahana amin'ny filoha Andry Rajoelina daholo no tokony hiditra ao anatin'izany. Zava-dehibe ny fiaraha-mientan'ny isam-batan'olona ahafahana manatratra ny tanjona. Araka izany, nanolotra fanamby vaovao ny IFI ho fanatanterahana ireo tetikasa ny filohan'ny Republikan'ny Madagasikara. Ohatra amin'izany ny tetikasa Tanamasoandro. Ny viman'ny filoha Andry Rajoelina amin'ny fanatanterahana ny Tanamasoandro, fanatanterahana n'ireo tetikasa rehetrarehetra ao anatin'ny UEM sy ny velorano dia eritreretin'ny IFI zany fa tena zava-dehibe ho an'ny firenetsika sy ny ataontsika hoe ny taranaka faramandimby ka dia vonina hatrany zany ny IFI metraka ny fiaraha-miasa mahomby amin'ny filoha Andry Rajoelina ary mametraka fanamby fa tsy maintsy ho tanteraka ireo velorano sy ny tetikasa UEM ireo. Fotoana hipadirana miaraka ny ho avy izao, fotoana hifanomezan-tanana ihany koa amin'ny fametrahana sy ny fanatanterahana ny tetikasa mpampandrosoana atolotry ny mpitondra fanjakana. Nanamafy ny IFI fa zava-dehibe ny fananana mpitondra vonina sy sa analan'ny Madagasikara amin'izao fahantrana mianjady amin'ny firenena izao. Niditra tao anatin'ny andro faharoa androany salon de la créativité avohatra izay tanterahana etsy amin'ny zaridaina Nanosy, tsy misy ny vidim-pidirana ary natao ho an'ny rehetra ny etsika. Henri Florio. Miditra ao anatin'ny andro faharoa tamin'ity androany ity, ny salon de la créativité voatra tanterahana etsy amin'ny zaridaina Nanosy. Hetsika izay raha ny tranoben'ny varotra sy ireo mpiara-mombonantoka aminy. Ny famporosiana ireo mpandraraha amin'ny fanodinana ny akora fototra no isan'ny tanjona lehibe ao anatin'ity etsika ity. Eo ihany koa ankilany ny anampiana azy ireo amin'ny fitadiavana lalam-barotra maro samihafa. Trano eva maro araka izany no hita eny an-toerana mandritra ity fotoana ity. Eto amin'ny Vande Expo dia manentana foana izahay hoe jifao ireo olona ny vita malagasy. Mahafinaritra ange ny manjifa ny vita malagasy, indrindraindrindra tosika ho an'ny orinasa malagasy ny manjifa ny zavatra vita malagasy. Indrindraindrindra efa napetraka ihany le hoe ohatry ny ahoana ilay fitsitsiana mety azo atao ao anatin'ny labozia mba hifampitsonjovana zany ny fampiasanay nareo mandray izay koa mandray ao anatin'le fanjifana vita malagasy mahazo tombony be zany isika rehetra rehefa manjifa ny vita malagasy. Zavatra ataonay zany dia zavatra vita malagasy, resaka rafia dia kojakoja maro isan-karazany miaraka amin'ny hoditra.
dia miampy ny tapi vaovao dia mba manentana anareo zany izahay mba hoe akatia mba ho tonga anjifa ny vita malagasy. Misokatra ho an'ny rehetra araka izany ity hetsika ity ho fanampiana ireo mpandraharaha malagasy. Mba ho avy maro amin'ny hetsika avarotra fampirantiana izay karakaraina hatramin'ny rapitso sabotsy. Manomboka maraina ny vavahady efa misokatra amin'ny valo sasany ka hatramin'ny 9:00. Ny zavatra hita ato dia ny zavatra vita malagasy rehetrarehetra na amin'ny lafiny ara-tsakafo na amin'ny lafiny ara-fiompiana na ny akanjo na ny teknôlôjia sy ny tariny tetafiditra ato daholo. Ny zavatra an-trano Omaly androany zany ny atelier formation no nisy miaraka amin'ny conférence dia ny rapitso ny B2B mbola nisy hatramin'ny rapitso maraina ho antsika mpandraharaha malagasy izay mbola maniry hifanerasera amin'ny mpandraharaha namatsika ka mitady lalam-barotra. Ny hetsika voatra salon de la créativité voatra anjin'ny fahenina dia natao manokana mba hanampiana ireo mpandraharaha malagasy ahasehatra hivarotana sy ahafahany mampiranty ny vokatr'izy ireo. Ity ho an'ny andro ny rapitso sady farany araka izany ity hetsika salon de la créativité voatra tanterahany eto amin'ny jardin Anosy ity izay anasana ny rehetra ndray anjara mavitrika ao anatiny izany. Amin'ny alalan'ireo tranoeva ahitana varotra maro samihafa eny an-toerana ho fampiroboroboana ny varotra vita malagasy. Ny anivon'ny RTS na ny régiment de transmission et de service no misana ny lafiny serasera eo anivon'ny tafika malagasy ny antsipiriny izay izay entiny Henrique Florian atra. Isan'ny teboka iray lehibe ankinany fampanosoana eny fotony ny filaminana miainga avy any ambanivohitra ahafahany tantsaha mamokatra mipaka aty antanàn-dehibe mifamatotra bebe kokoa amin'ny fiarovana ny firenena ny tafika malagasy manomboka mipaka mivantana amin'ny fiainam-bahoaka ankehitriny ny fanaovana vendon-draharaha ho an'ny folan-dahy malagasy ny fandravana hatrany fotony ireo jiolahy fahavalom-pirenena sy mambotry ny firenena. Sampana iray lehibe mandraikitra ny serasera eo anivon'ny tafika malagasy ny RTS na ny régiment de transmission et de service izay ankina ny asa fampandehanany raharaha eo anivon'ny tafika malagasy. RTS dia vondrona anankiray voalohany indrindra aloha zany izy no misahana fifandraisana atao anatin'ny tafika malagasy dia ao anatin'izay ihany koa ny service rehetrarehetra izay mahakasika amin'ny voalohany dia ataony daholo. Ohatra raha ny zavatra fantatsika amin'izao zao dia ny fampandriana fahalemana fampandritany izay misy an'ny ZRPS misy an'ireo izay miparitaka any dia mandray anjara amin'ny vatana amin'izany ny vondrona. Pas d'action sans transmission. Raha dikatsika teny tsotsotra zany zay ny opérationnalité dia miainga avy amin'izany fifandraisana izany. Raisiko ohatra raha misy toerana roa samihafa misy miaramila dia ny ifandraisan'izy ireo dia resaka communication ka isa manan-danja lehibe tokoa zany zavatra zany ao anatin'izany. Hitsapana ny fahaiza-manao ny tafika malagasy hisy ny sarinady lehibe amin'ny faramparany taona ahitana ireo lesika izay tokony harenina amin'ny tafika malagasy izay. Ankilany tontosaina io maraina io ny famindram-pahefana teo amin'ny lehibe ny olafy ao anatin'ny kompania etsy amin'ny tobo première RTS na ny régiment de transmission et de service eo anivon'ny tafika malagasy. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena roa herinandro izay mitohatra ny fidinana an-dalambe ao Liban mangataka ny fametra-pelan'ny gouvernement tsy nampiovany atezerany-ponina ny fanambarana ataony filoha any an-toerany fanadina. Depuis 2 semaines, le Liban semble tao anatin'ny roa herinandro mihetsika i Liban miamafy hatrany ny atezerany ponina ao an-toerana izay mangataka ny fametra-pelan'ireo mpikambana eo anivon'ny gouvernement voalaza fa tsy mahomby ary manao kolikoly. Izaho raha mangalatra mofo ho an'ny zanako omena sazy enjana izy ireo izay mitsetitra ny ranay tsy misy maninona. Omaly alakamisy 7 andro aorian'ny fihetsiketsehana nivoaka tamin'ny fahanginany ny filoha libanais ho azy tsena an-dalambe no ampialan'ny fitondrana na izany azy nanolo-tanana amin'ireo mpanao fihetsiketsehana ny filoha. Manao antsoavy amin'ireo mpanao fihetsiketsehana vonina ny iaona amin'ny solotenanareo iaino sy amaly ny fangatahanareo. Nilaza ihany koa ny filoha fa mankasitraka ny fandaniana ny lalàna miady amin'ny kolikoly na izany azy tsy afa-po ireo mpanao fihetsiketsehana.
tsy nanovana inona na inona ny kabarin'ny filoha miantso mafy ny mponina izay nona tsy manam-bola ary mitokona isan'andro tokony iaino izy ireo raha tsy afaka miaino ny gouvernemanta midika izany fa tsy mahomby. Ça veut dire que le gouvernement est un échec. Afatra tao amin'ny WhatsApp no nitarika ny korontana. Efa nesorina izany saingy tsy voatazona intsony ny mponina. Nidina an-dalambe araka izany izy ireo. Dia izay mamarina vaovao tamin'ity alina ity ankasiany ianao nanaraka izany soava tsara ataolo tompoko. La 4G Batelma vous a présenté Nivavo. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous a présenté Nivavo. La vache qui rit. Narainao teo ny fampalalamba vao miaraka tamin'ny la vache qui rit. La vache qui rit. Ofinaritra ny tontolo andronao. Luxor, le plaisir du confort. Nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao.